Dia matoa raha zafy manazato araka ny nanarahantsika azy teo dia filoham-panorona ny ESD fa tsy araka nahitantsika azy tamin'ny soratra teo ambany teo izay fa manoloana ny fahavakisan'ny ady eo amin'andry matoa Andrajoelina sy ny filohan'ny repoblika manana ny ambarany ihany koa ny filohan'ny faritra teo aloha tao vakana karatra tao andry matoa Paul Razanak'olona nambarany moa fa tokony apetraka amin'ny toerana sy ny asany maha izy azy ny filohan'ny repoblika. Tokony omena asina ny filoham-pirenena voafidim-bahoaka raha fanatsarana ny firenena no atao hoy ny fanehokevitra nataony Paul Razanak'olona lehibe ny faritra teo aloha tao vakina karatra sy mpanao politika miaradia amin'ny antoko politika MMM manoloana ny fanambarana nataony filohan'ny tetezamita teo aloha Andry Rajoelina Omaly. Ny fijeriko ny kabary napetraky ny filohan'ny tetezamita teo aloha dia amiko tokony aloha aloha ohatrany tenako nitondra miverina olotsotra tsika izao de tokony ametraka amin'izay ary amena ny asiny ny filoham-pirenena fa raha nzavatra ohatra ny reny fiteny fenokony maly tsy aloha tsy mifidy filoham-pirenena tsika fa fidy solombavam-bahoaka dia napetraka prime ministra dia ino ny filoham-pirenena satria raha ny fijery a dia hoe ny fahefana dia any amin'ny prime ministra tanteraka raha nyresaka maly tsy mety zany amiko anatsara n'ity tanorazanyity ny atao aleo amena ny asiny zany filoham-pirenena ny fidim-bahoaka zany a dia izy no asaina mijery tsy mandany hoe apetraka mapara majorité fa misafidy izy ao anatin'ny maromaro ny anaran'olona maromaro tokony apetraka mapara misafidy izy ary anjara amin'ny filoham-pirenena ohatra ny taony teo aloha ihany no mametraka hoe iza ny tokony ministra miara-miasa amiko. Raha tiana androso ny firenena ho izy dia tokony alàna ny fomba fanaovana politika mifototra amin'ny fampiasam-bola. Ny antson'ny mpanao politika malagasy hanaja ny fenitra amin'ny fehin'ny mpanao politika ka mba hijery ny tombontsoa ny vahoaka maro an'izy ity lehibe ny faritra teo aloha ity.